Bonjour maman. Ciao belle! Ahoana izany vinantovaviko izany? Tsy andriko mihitsy ny hatongavana aty an-trano hitantarako anao ny ambiance tao amin'ny fivorianam-pianakaviana. Hum! Ah! Na dia efa saraka aza ianareo sy dadafara, tena ianao foana no tiako. Tsy mitovy intsony ny ambiance eo. Ha! Tao koa i Ravinantovao. Dia ahoana be izao ny fivorianam-pianakaviana tany? Efa izy ange teneniko anao izany, voany aody hoa iny dadafarantsika iny, mpa zanako lahy tokana re a! Ka zay pe nge mama, zay pe le nitenenao mbiasa nandehanako omaly e! Voany aody izy mihitsy no nampisaraka anay io e! Dokotera hoy izy se, sa hoy izy se, zesta akia tao izany! Nefa raha jerena ohatran'olona voakarama hitondra alika mitsangatsangana reny! Dia tao be koa le zanaka vavin'i vinanto vao iny. Noentiny tao koa le zanany tamin'ny vadiny taloha e! Ah! Zesta zany, mitsefatsefana, manao mini short, tsy mini short aky izany fa ohatran'ny hoe slip short e! Ah! Tsy manalama olona tsy manino, faux ongle aky! 20 centimètres! Etsy amin'izay le le faux cils aky ohatran'ny volobodina akanga! Ah! Etsy, etsy, etsy! Za aky tena kivy an'i Dadafara ah! Mila délivrance Dadafara, mampijaly ahy iny vadiko iny. Ka fa tenenina ange fa hoe voan'le aody e! Ary mba nahazo cadeau tamin'le vinantonao io ianao tamin'ny fête des mères io? Tsy ataoko akia ny handainga. Efa olona be za a. Mataotra Zanahary. Tsy mandainga akia za fa nahazo cadeau taminy. Nahazo parfum petite robe noire. Hum! Zany ve akia tsy olona ratsy saina, mpamosavy? Petite robe noire zany ve akia dia tsy mi-rappel anao fahafatesana? Robe noire. Hisaona an'iza? Hisaona an'iza akia? Fa tsy zany tiany hompaina eo e! Mais, mais c'est le but maman, c'est le but. Fa ahoana maman, voarainao ilay vola nalefako aminao? Ilay amin'ny vola mba jerevy kely hoe mila confirmer-na. Oh, merci Ravinanto. Andao fa jereko rehefa avy eo, merci an. Hay, misy mandondona zany. Et ne t'inquiète pas, tu restes ma vinanto préférée. Ataontsika daholo izay moyen rehetra fa na za zany tsy faly amin'ny fiarahan-dry zareo roa. Bisous belle an. Oh Bella! Mandroso zany vinantoko vaovao mamiko tsisy ohatran'izany. Mandroso zanako. Ça va merci maman. Saika anontany an'i maman, voarain'i maman ve ilay amin'ny vola nalefako omaly? Oh hay tokoa moa efa voaraiko tamin'ny omaly ilay vola Bella. Merci. Efa ho lany aza izy iny satria hanamboatra vola zahay fa ohatran'ny zex. Aha vinanto tena misaotra ny Tompo. Za tsy zatra mivavaka rehefa tsisy olona dia mivavaka foana za misaotra ny Tompo aho fa tafiala an'iny vadiny taloha iny aho dada fara. Misaotra Tompo ô. Etsy andaniny izy miantso ahy foana isan'andro oay oay harcèlement tsy harcèlement za tsy mandray. Ankiniko amin'ny Tompo ny ahy ny fiainako ary tsy manana fotoana amin'izany aho. Hanatra lakile tamin'i dadafara fotsiny ange za mama fa tsy hanao ela fa handeha za hum dia aza mba miasa saina amin'ny zavatra maro. Veloma ho tahin'ny Tompo. Ah, amin'ny firy re izao iantsoako an'ilay vinantoko any France iny? Ah. Allô, ciao belle. Maman dadafara ihany, ça va? Eh, rafozako ô, mbala tsara. Karakôry manao agny? Ah, tena misaotra anao mihitsy za io chérie fa raha tsy nisy anao dadafara dia very aho. Za koa ny aty ampijaliany zareo. Tena ampijaliany le vaovao iny mihitsiny an. Le taloha iny moa etsy andany oay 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 oay. Anao aza miala an'i dada, anao anie tena tian'i dadafara e. Papier fotsiny problème. Ary n'oublie pas que je t'aime belle. Anao aho, ianao koa an'i dadafara. An. Eh ambesambesa mama tsara vazaha io koa nefa fa dady io eh izy koa maty tonga aty dada fara anao koa mama tsy maintsy tonga aty eh haoo. Tsy sarotra mivavaka ho anao za. Psst dada fara t'inquiète je gère l'entreprise et toi tu gères ton corps mon corps est mon entreprise oui belle.